Miarahaba antsika rehetra izay manaraka tsy tapaka an'ity fandarana sy rahay maso ity indray ny tenako na koa ianareo izay vao sambany manaraka ny fandarantsika arahabaina ianareo. Ny fandarantsika androany dia mitondra andarana faha 180, fandarana faha 180 iresantsika hatrany ilay vatsim-pianarana natokana ho an'ny mpianatra any Madagasikara na koa ho an'ireo mpianatra izay any amin'ny tany andalam-pandrosoana. Raha tsy hatrareo dia tena fotoana lavabe mihitsy no nilaniko amin'izy ity satria na tiantsika na tsy tiantsika dia maro amintsika aloha izany no any Madagasikara no hianatra. Na dia eo aza ny faniriana andeha hianatra aty ivelany no ny atao maro samihafa dia maro no any an-tanàna. Dia misy an'ity vatsim-pianarana ity anziarintsika rehetra angatahana dia izay no nahatonga nanapa-kevitra hoe alao resahana ary hidirana lalina ity vatsim-pianarana ity. Ny lohatenin'ilay vatsim-pianarana, ny anaran'ilay vatsim-pianarana dia Wells Mountain Initiative Scholars. Wells Mountain Initiative Scholars. Izany hoe ny adresy ahitanao azy ao amin'ny Google, mandeha amin'ny internet zany ianao, mandeha amin'ny internet ianao dia ity ny adresy ahitanao azy ao amin'ny Google. WELLS Very quoi? WELLS Mountain MOUNTAININITIATIVE.org. Miditra amin'ny Google ianareo dia mandeha mijery an'io adresy io amin'ny Google Wells Mountain Initiative .org. Izay ilay adresy, tsindrinareo, ampidirinareo dia tsindrinareo ilay Rohy dia misokatra eo zany ny pejy dia tsindrinareo amin'ny hoe scholarship application. Izay zany no resantsika indray, mbola io ihany resantsika erivo ihany zany resantsika androany. Io moa zany araka ny mahazatra dia misy moa aloha manontany aho iza moa zany ny ramose io ilay manotra ny fandarana io. Ny tenako ho anareo izay sambana vao manaraka ny fandarana dia Dr Luc Raveloharimisy ary avy amin'ny Hetsika Asa ho an'ny Madagasikara. Ny Hetsika Asa ho an'ny Madagasikara dia fitambarana tanora nanapa-kevitra handray anjara ny fampandrosoana Madagasikara amin'ny fomba maro samihafa. Vitsy dia vitsy izay no mpikambana ao amin'ny Hetsika io satria zany amin'izao vao noforoana moa zany izy io dia mazava ho azy tanora vitsy no manomboka azy dia nanapa-kevitra handray andraikitra dia ity zany anisan'ny hetsika fandraisana andraikitra atao anay fampandrosoana ny firenentsika. Izay zany ny aloha ny momba an'iny fa dia ny ataoko androany dia izao araka ny efa niresantsika tamin'ny fandarana teo aloha zany dia misy dingana maro zany amin'ny faminona n'ity vatsim-pianarana fangatahana vatsim-pianarana ity. Dia azadiny fa ny daty farany fametrahana fangatahana dia amin'ny voalohan'ny volana marsa daty farany fametrahana fangatahana ary azonao atao amin'ny internet zany ny fametrahana azy, alefanao emailaka zany. Izay ihany koa moa zany ny tsara indrindra satria azo antoka ny fandraisany azy. Fanaoriana kely aloha mety maheno feo mitambataba ianareo aorianao, miezaka ihany zany manindry an'izay feo izay. Isika tsy amina studio, tsy misy trano fandraisam-peo isika fa dia amin'ny toerana izay ahafahana manao azy amin'ny fotoana mety. Ka ity ampiandrasana ny zanako mitsena azy mianatra io no misy fotoana kely dia ararotiko manao an'ilay fandarana ka hialako tsiny amin'ilay feo aorianao fa miezaka ihany zany manindry azy araka izay tratrako zany. Ny dingana 17 amin'ireo dingana 17 izay arahanao zany no resantsika androany. Dingana 17 amin'ny dingana 17 izay mila fienoana, misy eto taratasy fienoana zany dia ny dingana 17 zany no resantsika androany. Resahako dingana 17 satria io zany misy ilay lahatsoratra zany, mila lahatsoratra ataonao zany. Ianao zany dia mila manoratra ny zavatra soratanao dia ny mombamomba ny tenanao ka amin'ny endrika lahatsoratra dia izy. Izao zany ilay fanontaniana mila valianao zany. Mila valianao zany ity fanontaniana ity, mila valianao ity fanontaniana ity amin'ilay fangatahana ilay vatsim-pianarana. Zavatra mila valianao zany dia izao ny filazany
soraty izy soraty amin'ny 500 teny amin'ny alalan'ny 500 teny hatramin'ny 1000 500 teny hatramin'ny 1000 soraty amin'ny alalan'ny 500 teny hatramin'ny 1000 zay 500 teny zay dia pejy anankiray eo amin'ny pejy iray hatramin'ny pejy roa eo zany mambatanao azy izany lazainy hoe lazao anay zany ny mombamombanao ny mombamombanao lazao anay ny mombamombanao momba ny fianakavianao ny traikefa na ny fanandramana zay efa niainanao na ny tantaram-piainanao dia zay zany ny voalohany dia manaraka indray izy inona ny antony nahatonga anao mifidy an'io lalam-piofanana zay mifidy an'io lalam-piofanana zay arahanao amin'izao fotoana io zay zany inona ny antony ny fidiananao ny lalam-piofanana io dia aveo koa lazainy hoe ahoana ianao no raha fiveranao azy no tokony omenay an'io vatsim-pianarana io. Hoanareo izay voasambany na ino an'ity fandarana ity zany ity le Wells Mountain Foundation ity dia manome vatsim-pianarana iantoana ny fianaranao any Madagasikara sy any amin'ny tany raha ohatra ianao ka mianatra amin'ny tany andalam-pandrosoana dia iantoany avokoa zany ny fandahina rehetra ny fantrano ny sakafo ny saram-pianarana ny saran-dalana izay kojakoja rehetra ilainao amoahana vola. Ino moa zany efa misy tetim-bola zay ianao zany mameno azy dia araky ny filazany amin'ny tranonkalany dia farafahakeliny izy ny vola omeny dia eo amin'ny $300 $300 eo ampitomboy 4,000 zay atsotsotra azy ampitomboy 4,000 zay atsotsotra azy na 903 tao zay izy amin'izao fotoana io moa mivaovy ampitombo an'izay dia na hatramin'ny $3,000 fa matetika izy dia eo amin'ny atsasak'izay $500 dia ampitomboy 803 ao zany zay $500 zay afantaranao azy amin'ny ariary isan-taona io zany raha mahazo zany ianao dia omeny anao zany isan-taona zany io ka ity vatsim-pianarana ity zany dia natao ho an'ny mpianatra zany zay vao nahazo baka na efa nahazo baka efa ela fa mbola tsy nahazo lisansa zany hoe mpianatra amita lisansa zany no afaka mangataka dia zay zany no zavatra soratanao zany averiko le fanontaniana le zavatra lahatsoratra soratana lahatsoratra mila atao lahatsoratra soratana verimberina le soratra falao amboarina kely lahatsoratra mila rafitra na ataontsika le zavatra soratana zany dia zao hoe 500 hatramin'ny 1000 teny atsasaka pejy zany io hatramin'ny ray pejy dia lazao anay ny mombamomba anao ny mombamomba ny fianakavianao ny mombamomba ny fandramanao na ny traikefa anananao na ny zavatra mampiavaka anao manokana. Avy eo lazao anay ihany koa ny antony ny fidiananao an'io lalam-piofanana zay ataonao io dia avy eo indray lazao anay zany hoe maninona ianao no tokony omenay an'io vatsim-pianarana io. Inona ary no ataontsika ary amin'ny famalinana zay satria zay no resahako androany ahoana ary no ataontsika rehefa maly an'io fanontaniana ireo tsika zany anoratra an'io taratasy io andrafitra an'io lahatsoratra io zany isika arao tsara telo ny zavatra saina soratana telo mombamombanao mombamomba fianakavianao ary ny traikefa anananao zay ny vondrona anankiray voalohany. Vondrona faharoa dia hoe inona ny antony fidiananao ny lalam-piofanana ataonao amin'izao dia ny fahatelo nahoana ianao no omenay an'io vatsim-pianarana io. Eo amin'izay zany ny rafitra mila drafitra zany ilay lahatsoratra ataontsika ireo zavatra telo ireo zany no mila valiana. Ahoana ny fomba malintsika azy voalohany raisoary manaova vakiraoka zany ianao dia le vakiraoka zany dia tsotra be ohatra maneny be koa le fanadiova-trano ny zalahy ato amin'ity toerana fiandrasana ity tena miala tsiny fa miezaka ihany manindry an'le feo le vakiraoka dia zao raha ohatra aloha zany ianao ka havanana mahazo teny anglisy dia jereo le tranokala dia ianaro na fantaro ny mombamomba an'ilay vondrona na ilay fikambanana manolotra n'ilay vatsim-pianarana mila fantarina zany ny momba ny zareo ireo dia rafitra arak'izay io taratasy io ianao zany dia te aseho azy fa mifanaraka amin'ny mombamomba azy ny zavatra ataonao sy ny zavatra ataony rehefa mijerena zany ity le Wells Mountain ity dia io zany
dia lehilahy anankiray antsoina hoe Tom zany izay niasa tany Afrika, nahita ny tanora afrikanina izay mianatra mafy sy ny fiaikana tian'izy ireo eo amin'ny fiainana, dia nalahelo izy honena amin'ny fony, dia izy misy hita mitsy fa reto afrikanina reto mahay, afaka mitrandraka, fa afaka mitafita fa ny olana dia ny fanatanterahany fianarana. Dia nanapa-kevitra izy hanampy azy. Ny fototra iorenan'ity fikambanana ity zany dia resaka fanabeazana zay ndray. Faharoa, ny fototra iorenany koa zany dia tany Afrika mihitsy zany le rangahy, dia nahita izy ny fahasairana ny tanora afrikana, le fiaikana, le zavatsarotra, le adi-piainana, le fijaliana, le fahoriana. Dia hitany zany re, dia hoy izy io tsy manakana le tanora afrikanina izay hitany ireo fahasairanana, ireo fiaikana, ireo fahoriana sy fijaliana ireo, tsy manakana an'le tanora hianatra. Fa hitany rehefa nandinika an'izay izy dia hoe ny zava-dehibe zany alao ampiana ry zareo mba afaka hihoatra na afaka hivoatra na afaka hihohitra manoloana an'ireo fiaikana maro samihafa izay hatrehany ireo. Zay zany nanosika azy. Ity fikambanana ity zany dia fikambanana mahita ny hoe misy zava-tsoa azo trandrahana amin'ny tanora tsirairay, misy hery amin'ny tanora tsirairay, ary avelatra, azo velarina, fa anjaran'ny fikambanana, anjaran'ny tanana, anjaran'ny manan-katao no mamolavola an'ilay tanora, manampy anazy zany. Zay le hoe arena, ny olona neno areny, rehefa ny olona ny toananao, io tsy toananao lany filoham-pirenena, tsy zay le resahako eto hoe anohanao olona dia manao an'le balahoasy be dia mifidy tsika, dia avy eo amin'izay mahita ay tsy nafoaka le olona ny fidy ay moa tsy araka le netretana azy le izy. Ka le hoe resaka eto zany le ataon'ity Welsh Mountain ity, dia mahita izy zany ny fahaiza-manao ny tanora, ny fitiavan'ny tanora mianatra, fa saingy sendra fahasairana izy. Ny taratasan'le lahatsoratra soratanao zany dia tokony fantoka amin'izay. Raisitsika zany le tapany voalohany. Zay zany le mombamomba mombamomba ny le vondrona io fikambanana. Ay fanampiny koa adiniko, zafady adiniko ny teny taminareo. Mareo tsara fa izy zany dia mizara ilay vatsim-pianarana, tsy misy fanavakavahana fa ho an'izay mendrika. Tsy misy fanavakavahana fa ho an'izay mendrika. Iny andikan'izay. Ity fikambanana ity koa zany dia manaiky ny fahasamihafana. Io ny antsoina zareo amin'ny teny anglisy hoe diversity, manaiky ny fahasamihafana. Tsisy fanavakavahana, zay mendrika dia toanana. Zay zany nanaovany anazy, zay mendrika dia toanana. Dia noho zay le anton'izay hoe zay mendrika dia toanana zay zany dia tsara marentsika ihany koa zany hoe isika koa amin'le lahatsoratra ataontsika eo dia afaka miteny mihitsy isika fa manaiky ny zava-misy, manaiky ny fahasamihafana amin'ny fiarahamonina, ary zay le fanekena zay no mahatonga antsika mihohitra, mahatonga antsika ihany koa mandray anjara amin'ny fianarana sy fampandrosoana ny tenantsika. Dia sao ary Mario zany le izy teo ozia hoe hoy aho teo, tsy hoe ozia, tsy teny gasy le ozia, fa hoy aho teo hoe le fanontaniana zany mizara telo. Dia ny tapany voalohany dia ny mombamomba antsika. Ny tapany voalohany zany dia mombamomba antsika zany, mombamomba anao, mombamomba ny fianakavianao, dia mombamomba ihany koa ny traikefanao. Mareo tsara zany fa io le tapany voalohany zany mbola zavatra telo koa no mila lazainao. Iza ianao, iza ny fianakavianao, inona ny traikefananao. Ireo zany mila soratanao ao anatin'ny paragrafy anankiray, rafitra ao anatin'ny paragrafy anankiray, ireo rehetra ireo zany. Ka le iza ianao zany dia azonao lazainao ny taona naterahanao, azonao lazainao ihany koa ny mampiavaka anao manokana. Mareo fa resaka fiheverana ny hafa, fanaovana sosy fanampiana ny hafa, fitsinjovana ny hafa, fikarakarana ho an'ny hafa, fanomezana voho, fanabeazam-boho ny hafa. Zay no ataon'ity fikambanana ity. Mila mampisongadina zany ianao fa anisan'ny soatoavina. Mialatsiny amin'ny teny farantsay, ho anareo zay teny farantsay no mahafinaritra anareo maheno azy, anisan'ny valeur, anisan'ny soatoavina anananao zany dia izay le hoe fiheverana ny hafa zay le fitsinjovana ny hafa,
fanaovanjavatra, fanampiana ny hafa, fanampiana ny fiarahamonina zay. Mila songadinao zany hoe iza ianao, tsy hoe iza ianao anarana fotsiny zany, tsy iza ianao hoe daty naterahana fotsiny zany, tsy iza ianao amin'izay mety ho fiavianao raha tianao soratana zany, fa mila lazainao le soatoavinao. Inona ny soatoavina anananao? Inona ny mampiavaka anao amin'ny tanora rehetra rehetra? Zay faharoa, fianakaviana. Iza ny fianakavianao? Avy aiza le fianakaviana? Eto zany tsy izy resaka hoe zahay zany de fianakaviana variananina de miavaka amin'ny fianakaviana. Tsy zay le tiana resahana eto momba ny fianakaviana io, fa asongadino ny momba ny fianakavianao ka anaitra sy aliana ny mpamaky. Ohatra, ianao ohatra zany dia avy amin'ny fianakaviana mpamboly, ohatra zany tantsaha na mpiompy. Fianakaviana zay manana ny toerana eo anivon'ny fiarahamonina amin'ny lafin'ny fandraisana anjara amin'ny fiovorim-pokotany, amin'ny fandraisana anjara mavitrika ao anivon'ny fiangonana. Na koa mety fianakaviana anatin'ny fahasahiranana dia anisan'ireo olona zay sahirana. Za zany tsy tia mampiasa an'ilay teny hoe mitrongo voahomana, na dia zay aza ny filazantsika azy, fa ny filaza azy dia olona miasa vao maraina mangiran-dratsy, tsy mitaraina tana miepaka mba ahitana vola ivelomana. Hitanareo le fomba fanamboarana azy, mety fomba fiteny mitrongo voahomana, fa le mitrongo voahomana zany tonga dia le lafiny ratsy zany no misongadina amin'izay, fa tsy hita le ezaka tsara ataon'le olona. Zay no le atao hoe olona no harena. Ny atao hoe olona no harena dia mijery ny tsara ao amin'le olona, dia iny no trandrahana. Zatra misy mantsy any amintsika rehefa maheno an'le ren'le olona mahazo fahefana ireny isika, le olona mahazo fahefana, dia inona ny zavatra ataony? Isika dia tokony miova toe-tsaina, isika dia tokony miafy, isika dia tokony zao. Dia rehefa miaino andreny dia misy hoe inona moa zany toe-tsainao miova zao? Mba aseho ianao hoe lenao miteny io hoe inona ny le toe-tsainao miteny io mba niova. Fa ny fahitako anao anie hatramin'izao dia ohatran'ny mangorona ny rehetrarehetra hoe zahay zany no asainao miafy, fa rehefa tena dinina ianao anie tsy miafy. Ohatr'izay. Ka le asongadina eto zany ny zavatra resahantsika amin'ny songadina momba an'ilay fianakaviana zany dia le ezaka tsara ataonareo, na dia mety ao anatin'ny fahasahiranana aza ny fisehon'ilay izy, iny le tsara no aseho, jereo ny lafiny tsara. Arak'izay ohatra tsotra ny meko anareo teo zany hoe olona fo maraina, mitelo maraina, misy mpianatra zay ny tantara tamiko, zay ny izy fianakaviana sahirana. Amin'ny telo maraina zay dia efa miloloha anana makany an-tsena, dia manenjika amin'ny enina, dia avy eo mandeha mamonjy mianatra amin'ny valo, mba ampeo ara-miseho izy. Dia le fomba tantarany azy tena manomina ny fo. Fa zao raha nampiny zany, azo tsaraina io tantara io. Zay dia ao anatin'ny fianakaviana sahirana, miasa mafy isan'andro mba ahazoanay mahazo ny enti-manana ianarana. Tsy manakana anay noho izay sotra izay mikiry, tia ahita masoandro, tia ahita zavatra mazava, tia ahita ho avy tahaka ny rehetrarehetra, dia tsy manakana anay ny fifoazana maraina amin'ny telo, mandeha tongotra makany an-tsena ao anatin'ny adiny roa, mivarotra, miloloha entana, miloloha anana, dia miverina mandeha mamonjy fianarana amin'ny valo. Fa raha nolazainao fotsiny hoe zay dia mampahonena, dia zao le fonena tsy mampihetsika ny fo, satria tsy nasongadinao le tsara ataonao. Asa raha azontsika le izy amboary le tantaranao tamin'ny fijaliana, ho jeren'le olona ity le fijaliana, fa le fijaliana kosa navadika hisy zavatra tsara terak'iny ho fanatsarana ny fahampiana. Iza zany fianakavianao dia izay zavatra misongadina momba n'ilay fianakaviana, zavatra mampiavaka, zavatra tsara sy ny sisa sy ny sisa, izay zany no asongadintsika ao amin'ilay taratasy zany. Ny tapany fahatelo amin'io ilay mombamombantsika io zany dia ilay traikefa. Inona zany traikefa na ny fanandrama? Izy moa lazaina hoe life experience. Dia life experiences safady ataony maro isa zany izy. Dia azo asongadina io zany traikefa. Ny traikefa moa zany zavatra manavanana antsika, zavatra manavanana ny tianambara amin'ny traikefa. Zay lafiny ray. Inona avy manavanana anao? Mihira, mahandro, mampianatra. Fa raha tanjahantena mitadiavy ianao zavatra manavanana, tsy misy olona tsy manana zavatra manavanana izany. Na io fahanginanao io aza dia anisan'ny manavanana izany, hoe mahita
rehefa eo ianao rehefa manatrika ianao dia mahita fiadanana sy fahatoniana ny olona manodidina anao no ny fahanginanao. Manavanana ane zany ataonao manavanana any koa ny fahaizanao mandamina rehefa misy korotana na ny fahaizanao manelanelana, manavanana zay. Fa misy koa zany ny fanandramana efa niainana. Ohatra za dia niasa zavadia niasa hatramin'ny mbola kely, izay ny fomba nahitako vola nianarana. Zay zao dia traikefa. Inona ny asa nataonao? Mivarotra. Za zao mitantara aminareo zao, zany ny asa nataoko. Nanomboka 20 taona no niasa. Nanomboka 20 taona no niasa dia mialatsiny zany aloha aminareo le miaro ny zon'ny ankizy, arovana tokoa ny zon'ny ankizy. Fa misy vanim-potoana koa le ankizy voatery miasa. Misy miasa noho ny safidiny, misy miasa noho ny fasairanana. Any akamaroany dia miasa noho ny fasairanana. Ho ambo zany aloha zany dia tena le fikarokaroana fotsiny zao. Safidiny ihany ny asako. Ny ray aman-drenay afaka niantoka anay, fa za nieritreritra hoe ahoana moa zany tsy maintsy hiankina amin'ny dada sy neny. Za ohatra ny tombo misy saina mahiratra ihany. Nanomboka za mbola kely dia niasa. Valitaona. Dia izay zany dia no fahasoavan'Andriamanitra moa dia nanomboka 20 taona dia niasa hatramin'ny nazahoako ny doktorako dia tsy niantoka ny fianarako ny ray aman-dreniko. Saorana ny tompo zany tantara ineto le izy tsy hoe ireharehana fa mba hanetsika ny fontsika. Tsika tanora, isika ray aman-dreny mba hanetsika antsika azo atao tsara mihitsy ny mihoatra ao amin'ny fiainana. Eo amin'ny fiainana zany. Ka ohatr'izay zany le tantara ataontsika. Hoe inona le fanandramana? Mizara roa ray zany lay traikefa nananao. Zavatra ataonao tamin'ny asa na fianarana, fandraisana andraikitra. Zay ny ray. Ny faharoa indray lay mombamomba anao le fanandramana indray le mampiavaka anao dia le tinambara amin'izay zany hoe inona amin'ny io le fanandramana hoe zavatra tantara ny ainanao dia asehonao fa misy zavatra tsoahana ao anatiny izay mampiseho fa hainao manao azy. Mahay mivarotra ako, ohatra mahay mampianatra ohatra, dia tantarainao atao tantara izay. Asa dino fa 500 teny hatramin'ny 1,000 teny, atsasaka pejy hatramin'ny zafady 2 pejy hatramin'ny 2 pejy, 2 pejy hatramin'ny 2 pejy zany. Dia izay ny tapany voalohany. Ny fomba noratana an'io le tapany voalohany io zany dia atao endrika tantara. Misy mizotra tsara ny resaka rehetrarehetra, mifandray le resaka rehetrarehetra. Tantara atao mahaliana, misy fampidirany resaka, misy hitondranao lay mpamaky any amin'ny faratampony fihetseham-po, dia eny ambony eny izy dia asianao an'ilay zavatra le manaintaina le miandry inona no nitranga, inona no nitranga, iny le atsontsika suspense. Ataonao tsara mitaintaina tsara izy dia alatsaka ao amin'izay hoe ity olona manolotra tiany dia olona manana traikefa amin'ny fianarana, amin'ny fikelesana aina, traikefa amin'ny asa nandritra ny taona maro, traikefa zay zavatra hainao manokana zany. Izay ny tapany voalohany amin'ilay lahatsoratra izay mila ataontsika zany amin'ny famelonana ity fangatahana ity. Dingina fahatelo ambin'ny folo amin'ilay 7 ambin'ny folo zany no misy anoratantsika an'izay. Tapany izay voalohany satria ozy araka ny lazaiko tamin'ireo teo telo le zavatra soratana. Zay zany fanazavana amin'ilay voalohany. Ary ao zay torohevitra zay raha feto dia ampamaky olona amin'ny teny anglisy no anaovana azy na soraty amin'ny teny gasy aloha, soraty amin'ny teny gasy dia mitadiava olona afaka mandika azy, miangavy mpampianatra, miangavy olona. Io moa le nilazaiko indray mandeha iny teny izy ao rangahy mba ataovy ty mo rangahy fa mba hiaraka mba andrahoiko sakafonao androany atoandro. Le fotoana laninao manao an'io zany dia mba samy mahandro ny sakafonao. Tanao fa mbola mitadiny ity fa rehefa tafita ve za moa tsy hita koa zay anaovana anao. Miresah, misy koa ny olona ny miandry ny angatahanao izy vao manao misy olona ny miandry hoe inona ny azoko atao hanampiana. Ka jereo zany zay. Voatery hijanona aloha zany zao fa vita efa rafa ny zanako tsy maintsy andeha hody zay dia jereko raha mbola misy fotoana avy eo andeha toizako dia mitambatra androany ihany ny fandarana satria mbola misy ampahandroa, fa raha tsisy dia toizantsika amin'ny fandarana manaraka indray.
hiala tsiny raha voatery hajanona zany ilay izy. Fa ny fandaharantsika androany zany dia momba ny dingana fahatelo ambin'ny folo amin'ilay dingana fito ambin'ny folo izay mila fianaontsika. Dingana fahatelo ambin'ny folo anaovana n'ilay lahatsoratra manazavazava ny momba antsika, ny fianakaviantsika, ny fanandramana sy ny traikefa ananantsika, ihany koa ny antony fitenantsika ny lalam-piofanana ary koa hoe nahoana no isika ny tokony aza rehefa tsy mpianarana. Fandarana varaika amin'ny valopolo. Ka dia misaotra antsika rehetra izay nanaraka ny fandarana zany ary ny tompo hanampy antsika rehetrarehetra dia ny mpangataka araka ny voalaza amin'ny Matio mangatady azo ianareo Matio 7:7. Ny rariny soa indrindra mankasitraka ny mpiaino rehetra, mankasitraka ihany koa ny teknisiana mampita ny feo isaorana hatrany ny radio AZ télévision amin'ny fiaraha-miasantsika, mankasitraka mankatelina tompoko vavy izay ato amin'ny Hetsika Asa ao Madagasikara no namolavola ny karakaran'ity fandarana ity ary ny tenako Dr Luc Raveloharimisy no nanolotra sy nanamboatra an'izany fandarana izany. Mirarosoa, samy tahin'Andriamanitra isika mianakavy.